Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Tsy misy ny olona tanteraka. Mila mitandrina isika olon'i Kristy miseho mijoro tsara. Araka ny voasoratra ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahafolo andininy faharoa ambin'ny folo, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Koa izay manao azy fa efa mijoro tsara dia aoka izy hitandrina, fandrao ho lavo. Aleo manetry tena hoe tsy tanteraka isika fa i Kristy no hampahiratra ny hoavintsika. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahasivy andininy faha-41, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Hoy Jesosy taminy, Raha jamba ianareo, dia tsy ho nananeloka, nefa hoy ianareo ankehitriny, Mahiratra izahay, dia tsy afaka ny helokareo. Ho voavela heloka ianao, ary ho lohany vokatr'izany. Matokia. Vavaka isika. Ray ô, mpanompo tsy mahasoa aho. Tefeo mba ho mendriky ny zanakao, voavela heloka, ary tsy ho menatry ny filazantsara. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.